plasi tu fazi falim tizi kian tu gatan cigareta in rem ni zau takari vai zau mira ba cigareta izai manara ka ni fai talab sa ibisiar mira ba cigareta yan chua izai manara ka ni fan palalam bovom ni zau alna izau manasa cigareta dineti apianduana manara ka ni vovau acham ni farani. Wetsika manokatra mifampalalamba vao raha tsika misesy ato anatiny tapany voalohany ny makasika ny fivoarana ny raharaham-pirenena indrindra manodidina ny tontolon'ny fiatrehan'ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Taoriany ny fanambarana izay navoaka an'ireo vovonana mpanelanelana omaly dia nisy ny fionambe nataon'izy ireo tamin'ny mpanao politika maro samihafa tamin'nyity androany ity, tsy ny mpanao politika ihany fa tao ihany koa ny sindikalista fikambanana maro samihafa marobe no tonga namaliny antso ao anatin'izay fametrahana vaholana ho an'ny firenena izay. Taorin'ny fionana moa dia samy nandroso sosikevitra, samy laza ny heviny momba ny hoe inona ny tokony atao ahafahana mametraka izay hoe fifidianana mangarary eto Madagasikara izay. Arahantsika manontolo ny angom-baovao rehetrarehetra natao manodidina izany androany. Raharaham-pirenena tapaky ny mpivory nandritra ny fakan-kevitra nataon'ny vovonana ho an'ny fifampidiniana sy fanelanelanana ny arahany tamin'ireo hery velona maro teny Tsimbazaza fa emotra ny fifidianana ho tanterahana ny fahaenina ny volana novambra izao. Tsy ampy ny fepetra araka ny zava-misy ny savorivory politika mitranga ankehitriny anatanterahana izany fifidianana izany raha ny fanazavany ny vovonana tarihin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena sy ny FFKM. Maro nitranga tsy fanarahan-dalàna ny fanesy hoy ireo nitondra ny fanehokeviny teo anivon'ity vovonana fifampidiniana sy fanelanelanana ity. Voakasika manokana eto ireo fanapahana rehetra navoaka ny ACC. Tsy mifanaraka amin'ny lalàna intsony ireo fanapa-kevitra navoaka. Nandrava ny asin'ny andrim-panjakana rehetra ny ACC hoy ny fanehokevitra. Tsy fanongana panjakana izao fikaonandoha izao fa fitadiavam-bahaolana ho an'ny firenena hoy ny profesora Raymond Ranjeva. Voalohany, tsy manaraka ara-bakipeny ny lalam-pandrena ny fanapaha-kevitra ny haute cour constitutionnelle ka fanontaniana mipetraka ao fitsipika salalana inona ny nampiariny da teoriana moa nisy mitrobokobonondrariny dia azo ny fanazavana tsy zao mihitsy onazava conseil de conseil fa fantatrareo ny tikorazaina fantatra zany a inona ny nampiarina atao fa tsy ny lalam-pandrena. Dia azagaga ianareo raha tany tsy manaraka ara-baky teny intsony lalàna-pandrenana dia mikorotana ny tany aman-danitra satria tsy fantatra intsony inona ny lalàna, inona ny fitsipika arahana satria araky nahypo zay lazainy hoe tsy azo valozana dia misavolovolo mivoaka misavolovolo ny mpahalalàna dia manontany tena aiza nao aleha an'ity. Ary ao anatin'izay fisavolovolo zay ny loza sy ny atambo dia zao a voaravany bidy ny asosesea miasina hifakaniny andrim-panjakana hosoratra amin'ny lalàm-pandrena. Ka izay zavatra zay a no zavatra niainatsika ary zay zavatra zay a mitandro mandraka hariva ny tsara ny tombontsoan'ny avahoaka ny didy avoaka ny fitsarana. Tsy izy ny akoatra izay hoy ny ministry ny fitsarana teo aloha. Ho an'ny ACC manokana tomponantoka manoloana ny didy avoakany izy sy ny vokatra nateraka izany raha ny fanazavana. Inona no andraikitry ny fitsarana avy mba lalàm-pandrenana? Izy moa ny ataontsika hoe gardien de la constitution, izy ny mpiampy an'io lalàm-pandrenana io. Ao anatin'izay a dia ilalàna rehetra zay ivoaka eto amin'ny firenena tokony ivoaka na ny fifanarahana iraisam-pirenena zay hosomiavy ny firenena zany a dia tsy maintsy mandalo aloha eo anatrehan'ny fitsarana avy mba lalàm-pandrenana mba ho amarininy raha mifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana zany hoe ny fitsarana dia entaniny ampisihany mba handray ny andraikiny amin'izay hoe tomponatoka tanteraka izy ny amin'izay mety korotana miseho eto amin'ny firenena. Tsy ataoko hoe tomponatoka fotsiny fa tena tomponatoka voalohany
satria izay zava-niseho teto amin'ny firenena ka nampitonga ny fisavoroforoana dia tamin'ny didy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalàm-panandrenana. Manana andraikitra ny folo alindamy ny fampanajana ny lalàna, indrindra ny lalàm-panandrenana hoy kosa ny manam-boninahitra amin'ny sotro ronono. Marina fa misy ny fitsarana avo momba ny lalàm-panandrenana, kanefa raha ohatra ka tsy manarakaraka ny tokony ho izy io, ho dikan'izany manana andraikitra ny folo andahy amin'ny fampanajana ny lalàna velona ary anisan'izany ny lalàm-panandrenana. Fihavanana, fiainoana ny an-daniny sy ny ankilany, izay ihany no hahafahana manatratra ny tanjona ka hahafahana mametraka ny fifidianana madio, mangarahara areken'ny rehetra, tsy vahaolana ny fampiasan-kery ho ny vovonana. Fifanakalozan-hevitra ihany, fifanakalozan-hevitra hatrany no hahafahana tonga amin'izany tanjona fifidianana milamina, madio, mangarahara ary eken'ny rehetra. Fifidianana andraisany rehetra firotsaka anjara, fa tsy ho fifidianana mandeha ila na ho fifidianana bingo na fifidianana vankany. Ny fomba fanatonana, fanajana sy andaminana an'izao savorovoro izao raharaha amin'izay fitranga izao dia ny fihavanana ihany sy fanajana, ny fahasamihafana ary ny fiainoana na ny an-daniny na ny ankilany amin'izany fanatonana latabatra boribory izany. Ary izany ihany koa no hahafahantsika manatratra ny tanjona, tsy inona ny tanjona izay hofatrarintsika fa ny fifidianana madio, mangarahara, milamina ary ekeny rehetra. Tsy maintsy hiarahana mitandro ny fihavanana hoy ny filohan'ny FFKM, antony nanekena izy ireo ny fandraisana anjara amin'ny fanelanelanana na dia efa nisy hatrany aza ny fanaovana izany teo aloha. Fa mijoro ny fiangonana oko feon'ny fieritrereta amin'ny firenena malakaria, araka ny nambara ny sekretera jeneraly ny conseil ecumenique des églises, ny filankevitra ecumenique amin'ny fiangonana erantany, manao hoe l'église de la conscience du monde. Ny fiangonana ny feon'ny fieritrereta amin'izao tontolo izao dia mijoro ko feon'ny fieritrereta malakariva ny FFKM ny tena mitiny firenana io loha ny tena firenena ary manay ndraikitra koa eo anoloana izany. Mivavaka amin'andriamanitra isika miezaka zay mponatsika mianakaviny ho fitahina any Madagasikara tanindrazana malalatsika. Noraisina nytsoratra avokoa mo ireo hevitry ny rehetra tonga tamin'ny hafanasana tamin'ity fakan-kevitra androany ity teny amin'ny kafe Tariany ny antenimiera-pirenena. Olontsotra, fiarahamonim-pirenena, fikambanana, mpanao politika hatramin'ireo kandida filoham-pirenena anatin'ny vondrin'ny kandida tonga nanatrika ity fionana ity androany. Hoalefa any amin'ny fitondrana moa ny fehikevitra voaray tamin'ity fakan-kevitra ity ho ny vovonana fifampidiniana sy fanelanelanana. Raha tsy ho raisina izany dia isy ny fepetra hafa ho raisina izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Akoatra ireo fandraisina ny hevitry ny olontsotra ny fiarahamonim-pirenena ny fikambanana samihafa sy ny mpanao politika nataony vovonana amin'ny fifampidiniana sy ny fanelanelana dia nitondra ny fitakiana ihany koa androany ireo vondry ny kandida filoham-pirenena. Nanamafy izy ireo fa tsy ekena ny fandraisana anjara ny kandida laharina fahatelo sy ny kandida laharina faraikambefolo amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Tsy ekena izy ireo ihany koa raha ny ACC no hitsara ny fifidianana ho avy eo. Ny soaty momba ny fomba fitantanana vita fifidianana atao ny vomiera maleotena misahana fifidianana na seni tso velabelarako amintsika fampakazanainay aminareo eo a ny antsikoriany azamy malala nyzay soaty mombanyizay tsika na fiche elektoral na ihany ko a ny misy fifidianana amin'ny kabe fahevatra ny tsy fanekena gouvernement tamitanila sy mangarara izay mitantana mandritra ny fotoana fifidianana. Ny fahadimy a dia misy fanekena fombananendreny fitsarana vombananam-panorena indromy ataona ny olona misarana indraikitra ny filoham-panjakana vonjomaika dia ny prime ministra tsay a sy ny jeneraly a risara ravanomanana. Ny fahaenina
nici fa nazar tu n-a dat ca zufuta, am făcut chefta, am filamina, se folosea la lapanurile na, am răsna o nata bloc de constituționalitate, să tia folosea na pacta internațional relativ cu toate civile politice, na acord cart africană de droit de l'om, să iam bunia la lana mi se domtica, arată folosea la lapanurile na. Fa fito, dificil lesta, eu am la pifteanana, ca să am făcut în pula, pa pe lista chifta, si pifteanana. Fa avalo, ne ametana, ne luan pifteanana, l'autorite națională de regulare, de la comunicare mediatizată, la NNSM, la Fanan, la Lana, ca de fapt stunga tramzova, din pentru a ne pe capzan. În fa asivia, te ne anapana, dar pifteanana, sunt va mogoga, spentanana, arpa, rulțai, nantanan, ar fa fulfania, ni fa moana, ci sa tacandoan, de pite veta, ci se oreleva, sa na natura, am seara tanana, tonată de tonată de tonu amfitvitzai, itanaia, ni sfatum bana ni cara de fidia, se intenție fa visia, tu ploa, si tripluă, ma sa mea fusa. Ar nina indrida, ramnaia vamni, isam fidia, volaza ni statisica, e lața ca să lați, a ta ne pe pui să-mi zatoa, mi-e spiritată în tot tot tot. Nu fa luăm zanea, te țipsim mangarara, e o întâlnă la misul propriu, știană. N-a gata la mie Izaia, pe țâna a fost miția, Izan zanea, cartografie electorală, se cordone, GPS, se o propriu, știană. Leon Fitan Lana, mi-e fa împiesană la Lana, o tump, țuă nu-l tucă, n-a u lumbiți, izreu. Ni fa nadiuvana în chianza, ila lovana, ian cunva, ula na nataterana, în fiftianan. Un candidat flua pirnina av. Iuvi ni tuptan, familie la suțam zai, a sotom fa panțul. Apetea un raft, a niuva la tuptan, pif deana. Fa mir la suța, mana care n-a fire nețin, n-a întreptan, dia afa pa mama na țin, muruzi ca soa de adunant, te vula mai evata, vula mai tema, vula, zați mame că leu e, au luat în te vula seva, vula. Afana mamuki, mamati, niki bun pretandaza na, mi-a făcut vreo mâna de vreo mâna tot ce fi, tot familia sau. Candida, leu, fantana, leu, sfanșună, leu, fitanilana, leu, centralism. Tidem, mangatiu, armanet, refondasio, zepatul de lucru, taratra ny tsy fahatombanana tamin'ny fitantanana ny firenena ny tsy fahalavo rarino ny fikarakarana ny fifidianana amin'izao okosan'ny filoha teo aloha ery Rajaonary Mampianina. Ary zany indrindra ny jorona ifaona mitaky izany fanajana ny tandalana izany a satria izay ihany no antoky ny filaminana ny firenena miaraka ny fampandrosoana ny firenena. Azadino, azadino farantaratra izay hoe ao amin'ny resaka fifidianana ny tena hijaroantsika dia izao ny tsy fahatomombanana io fikarakarana fifidianana io dia efa taratry ny tsy fahatomombanana ny fitantanana ny firenena nandritran'izay gitona faran'izay tokoa ary hitantsika taratra izany izaho dia tena nalahelo mihitsy mahita an'ireo le hoe mirodana daholo retornasa mpanjakana na ananany fitoram-panjakana petrabolere Jiramae, Sekrene, Afaranteu, Zae, Aparaeu la Zaz de Nier Madagascara, să fie la Fiandra la Pirane la Mistupcu. Zanue în Madagascar Zania, ce-a făcut mai dintre măcar Venanțunea, te-a tichetat cam Zania, ce-a să mă deja în Firane la Tuclat Tupar. Ftona Ilana ni fulul în Daizau, Mila Mandeia ni fa marin în Firenin. Raisuni Andreikcea Ialana mi a curuta na sini ulana meti i changa orinau. Uia tăniru candidat flua pirinen. Tsimet nirsuna mniu fistiana niu. Izai nu te niu mbunan reta na natsian fio na mbe nu tari ni vuvuna na panjelanyela na nruanji. Nisuskev trakusa sam manana nyaji. Marro panopolitika sindikalista fikia mbana na naneu niev nsin fumba fidzeri ni nruanji mandid na izanji. Isa nandrosuskev tranroan ny antokotari ny kandidat filoha pirenena teo aloha Randriamampionina Joseph Martin na Idadafara.
Rehetra rehetra ne mahita famikorontana ny firenena zay zao fa nandalo teo Analakely a feno miaramila kamiona miaramila sahala amin'ny ohatra ny hoe tany miady tsika dikan'izay tsy milamina zany ny firenena e de tokony ezahna zany nandaminana an'izay telo amby folo ny kandida ny anaky folo tsy mandray anjara misy krizany de ary ao anatin'ireo folo ireo misy exa prezida anakiroa misy efa ministra olona mahafainteto amin'ny firenena daholo zany reo tsy mandray anjara ireo de etreto hoe folo ao anatin'ny telo amby folo ny tsy mandray anjara amin'le campagne elektoral zay zany mitory fa misy krizy eto amin'ny firenena. Ny avy amin'ny syndikalista sasa milaza fa tsy tokony mbola andrasana na ho tambatambazana hiara idinika intsony ilay kandida izay efa miteraka olana fa tonga dia apetraka ny vahaolana efa miainga amin'ity vovonana mpanelanelana ity. Mety hisy fehetrany ihany ny fotoana hiangaviana sy hiantsona ny sasany izay miboikote an'ity fiaraha miresaka ty. Hisy fehetrany ho iaho fa tsy andry anazy ny raharaham-pirenena. Ary izy fetrany ho ekartena mihitsy io olona io a tsy hiara-miresaka satria mpamadika tanindrazana ary tsy olona ray io ihany a ny anadalany lohan'ny vahoaka malagasy tsy vakivolo eto zay olona efa hita fa vazaha. Ny andenimiera-pirenena sisa no andrim-panjakana mijoro amin'ny ara-dalàna eto amin'ny firenena ka antony tokony hijoroany andray andraikitra manoloana izao zava-misy izao ho indray ny syndika hafa de tsara mamoaka degré mpanina hoe na ny assemblée nationale amin'izao anatin'ny session zao tokony nodinianao zany azo ravana nge ny sena e azo ravana io misy ny grands électeurs zay mifidina metraka an'ireo teo be deaibe mipahay lalàna afaka dinihany zany zavatra zany satria efa sady tsy milamima ny any amin'ny sena tsy milamima ny any amin'ny hcc tsy milamima ny any amin'ny seni dikan'izay zany mila manangana cour électoral spécialisé na ces mba hahafahana mandamina ny raharaham-pirenena amin'ny alalan'ny fifidianana de iza zany tokony hipetraka eo aloha président intérim hitantana amin'ny firenena de ny mpanina aloha zany mbola eo amin'izao fotoana izao ka maninona raha entina io. Ny fikambanana fa indray mandro sosikevitra miantso ny tokony hametrahana ny lalaka zorana maika fa ny datim-pifidianana voatondro ity miamanakaiky any. Efa natsondra daholo moa zany ny kandida rehetra de zay madinika andatabatra boribory anazy diovina aloha ny tokontany de amin'izay a mifampatoky tsara ny olom-pirenena rehetra tsy ny fifidianana ny ratsy tsara ny fifidianana teny ilaina fa fifidianana madio sy mangarahara zay lany amin'izay fifidianana madio sy mangarahara zay a tena lamim-bahoaka tsy isy krizy tsy misy ny krizy poste elektoral amin'izay fotoanaizay. Ny mpanao politika Henri Rakotomalala kosa nany ho hevitra fa ny fanoizana ny tolona eny an-dalambe ihany no vahaolana. Ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao dia miziriziry amin'ny heviny izay baikona andre matora joely na dia efa tsy mitondra ntsony izy dia izy mibaikona io hiala ve ireo mpitondra fanjakana reo anaiky hijanona hiala ametra-pelana sa dia efa tsy mahomby ntsony ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao ary tsy mahavahaolana ntsony za mino fa tsy hiala reo irosy sisika foana reo nao fifidianana zahay zany a ny hevitra dia tsotra mazava izahay de tsy misy afa-tsy ny fidinina an-dalambe fakana trezime zay ihany no lalana ahafahana manembotra zao fifidianana zao raha miaramila zany na mpitandro filaminana na ny zandarmeri na ny tafika na ny polisy pigenena ireo olona retrehetra tompona andraikitra reo efa olona mirepetsapetsa mpitondra fanjakana zao le mpibaiko zany dikan'izay a sarotra ny inona fa ho isy mpitandro filaminana hitsangana eto raha madagasikara nyresahana raha any amin'ny pays afrikanna mety mbola azo ekeny zany fa raha eto amintsika zay de tsy mino hoe ho isy mpitandro filaminana sa hitsangana eto hijoro hanavitra ny fireneny. Mariana fa ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana trano no tompo ny fanapahana farany amin'ny raharaham-pirenena tahaka izao hijoro andray fanapaha-kevitra mpanan-kery ireo fanehokevitra sy fehikevitra samihafa ny voaka tao amin'ny dinika izay natao ve ny fitondram-panjakana mahefa andrasana atao anatin'ny andro vitsy ho avy ny mety ho toiny. Tsy miala amin'ny fitakina hatramin'izany kandida Robela Andry manoloana ny raharaha mialohan'ny fifidianana ity
Efa miariary ary mipoitra avokoa ireo fepetra rehetra manamana ny tokony hanovana ny rafitra samihafa eto amin'ny firenena ka azona fividianana ao anatin'ny filaminana. Efa miaina ao anatin'ny krizy lalina mihitsy izao ny firenena noho ny nanekeny manam-pahefana ny fisian'ny kandida tsy manana zom-pirenena hilatsaka hovidiana eto Madagasikara hoy ny solotena ny kandida Robila Andry raha nandray ny fitenenana nandritra ny hetsika ny antsoa ny vovonana mitarika ny fanelana lalana tarihany filoan'ny antin'ny mirapirenena sy ny FFKM mankehitriny. Tsy araka lazai ny sasany fa miaigna agnatin'ny krizy lalina ny firenena amin'izao fotoana izao noho ny fisian'ny kandida izay tsy malagasy kanefa nekeny ny ireo andrim-panjakana sy tompony andraikitra ho kandida na dia ny tegnany aza efa nagnaprofo fa tsy gasy fa vazaha izy ka noho izany ny antokajomara sirobavao dia manameloka amin'ny herinay rehetra mihitsy a an'io kandida io sy ireo paitsikobakomaminy zay namitaka ny firenena sy namitaka ny vahoaka malagasy ihany koa ka gaga ve tsika amin'tinyany ity raha ohatra ka niverigna tamin'ny fanaon'ny Senegaly tamin'ny fanjanan-tany ny raha misy eketomitsikany noho ireo mpitsara sy mpitandro filaminana mandray baiko mitanilareo milaza miara-mahita tsikany fa tagnatin'ny ray volana sy tapany zay ny ramahazony vahoaka dia fanemporana amin'ny gazy lakrimogène fitifirana amin'ny bala misy kaotsoa misy potibi agnatiny ka miteraka ratra sy takaiky ka isan'izany vo tamin'izany ny présidentnay Robela Andry ary manginy fotsiny ny darikoa ny fandenjena ny erisetra fisamborona ary falagadrana. Manoloana izany dia manohana ny fitakiana ataon'ireo vondry ny kandida ny antoko Anjomara sy Rivobavao izay nanolotra ny filohan'ny Robela Andry kandida ao anatin'ny fividianana ho filohan'ny repoblika. Mazava avokoa ny fitakiana amin'izany zany fanehoan-kevitra. Ny filoha Robela Andry sy ny antoko Anjomara sy Rivobavao dia manamafy tsy misy anisorana ny fitakiny ny vovona ny vondron'ny kandida sy disy tsisy anisorana mihitsy ny tsy fanekena ho kandida ny olona tsy manana zom-pirenena malagasy. Angatanay nisy ny rafitra hitsara fifidianana araka ny tokony izy dia ny fametrana ny CS na cour électorale spécial takinay ny agnavaozana ny CENI ka hitsy ny lisim-pifidianana zay betsaka ny osoko ary takizany koa ny birao fifidianana takinay ny ametrana gouvernementa vaovao araka ny favalaza namana takeo ary farany dia tsy ekenay ny agnanaovana ny fifidianana amboletra amin'ny 5 ny volana novambra zao ary ankatoavinay marindrano ny fanapahan'ny vovona ny fifampidiana sy ny fanelanany lanana zay tarindra matoa filoan'ny antenimiera-pirenena sy andriamatoa filoan'ny FFKM ka maniry zay avy amin'ity raha ataontsika niany ity mba misy raha tegna concret mihitsy agny amorana na agnafoagnana ny fidanina io sary tompilamaka sy tika tompivavy. Maro ny avy amin'ny bureau politika sy ny mpanaradian'ny antoko RB no nanatrika ity hetsika fifamidinihana hitadiavana vahaolana eto amin'ny firenena ity androany teny Tsimbazaza. Ny bureau politika kosa no ny solotena ny kandida Robela Andry nandritra ny fandraisam-pitenena ny kandida tsirairay avy. Ny kandida Robela Andry izay mbola manaraka ny fitsaboana any ampitan-dranomasina ankehitriny no ny ratrana azo azy no ny fampiasany mpitandro filaminana bomba mandatsa dranomaso ka navo azy nandritra ny hetsika fotsy. Raharaham-pirenena manjaka anjadony eto Madagasikara mihamafatra ny toetra raha mafapana manoloana ireo fisamborana sy herisetra mianjady amin'ireo vahoaka mpanaradian'ny vondron'ny kandida hoy ny fanambaran'ny antoko HVM. Manameloka ihany koa ny fisamborana tamin'ny fomba feno herisetra ny solombam-bahoaka fetraka lamin'ny zafim-boloina tamin'ny alarobia teo ny antoko
Malony izany rehetra izany, nanambara ny antoko androany fa miray feo ary mankasitraka tanteraka ny fifanantonana sy fampiresahana anjatabatra boribory izay efa ny fanentana ny sindika sy ny firaisamonim-pirenena. Manamafy ihany koa ireo fanambarana samihafa fa tsy manaiky ny siny ny fifidianana amin'ny fa 5 ny volana novambra izao mba hisiny ny fitoniana sy tsy rosonina any amin'ny krizy politika sy sosialy. Ankilany, manentana ny tafika mba hametraka ny tenany ho hery miaro ny vahoaka fa tsy ho hery famoretana sy fandrahonana ary avonina ny antoko HVM amin'ny fanatanterana ny fifidianana malalaka sy azo itokisana ary mangarahara izay tsy mbola hita ao anatin'ny fifidianana gasaina tao amin'ny fa 5 ny volana novambra ho avy izao. Nisy ihany koa ny fanehoan-kevitra hafa ivelan'ireo mpanao politika, izany hoe avelan'ireo izay voankasika mivantana atao anatin'ny firaharaham-pirenena ity ny resaka ny teo anivon'ireo mpiara-mombonantoka iraisam-pirenena. Nisy ihany koa ny fanambarana avy amin'ny fivondronambe ny aveka eto Madagasikara. Misy ihany koa fanehoan-kevitry ny avy eo anivon'ny firaisamonim-pirenena sy ny fanehoan-kevitra maro samihafa rehetra mandidina izany raharaham-pirenena izany no arahantsika atao anatin'ny tapany manaraka. Toy ny etsika fotsy tsy miova ny fandaminana eny amin'ny kianjany 13 toy ny etsika rapitso ny solotenany kandida filoham-pirenena. Mbola ho lava ny fitadiavana mba haolana ho ny filoha teo aloha Marka Ravalomanana ao anatin'ny kolektif de kandida. Zao a, ity zavatra ity a, zavatra hoe eraha le plateforme manelanelana, tsy midika akory raha fa hoe vita teo fa mbola ho lava be zareo tao, mbola bebe ny dingana. Ka tokony tsy hijanona mihitsy ny rapitso, tsy maintsy misy foana ny rapitso. Zay, ny andro rapitso ka mety fitsaitsika andro androany ny anona. Mitonotolona ho iatrany ireo solotena ny vondrony kandida, mbola nanamafy ny antso ho an'ireo 10 amin'ny fitadiavam-bahaolana izy ireo raha ny fanazavana. Ka manao antso avo amin'ireo mpitsara ny tompona andraikitra rehetra teo, mba hitsara araka ny tokony ho izy, mba hitondra ny filaminana eto amin'ny firenena. Eo ihany koa ireo 10 afahana manokana nareo maramila, satria nareo maramila ny tena tandroka aron'ny vozony. Manaovy nareo hiezaka manokana araka ny antso teo andaminana ny firenena. Fa nareo tsy force de répression fa vany amin'ny vahoaka nareo. Tsy mpanao maintien de l'ordre nareo fa miaro ny fiandrianam-pirenena. Mino fa eninareo miaramila izay antso nataon'ny olona teo izay mba hijoroanareo andamina nyity firenena ity. Toy foana ny tolona. Raha tsy ivana, ny atony diabe tao anatin'ny 2 ny fantoka tamin'ny fijerena ireo naratra sy voasambotra ary ny fifampidiniana samihafa ireo mpitarika tao anatin'izany. Mitohy hatrany kosa ny tolona raha mpitso amin'ny 100 ora ny fotoana eny amin'ny kianjany 13 mai miainga isaky ny boriborotany na ny arrondissement 6 izany. Toy ny rarafetra rahalamizafy mololona no alavain'ny fitsarana hatramin'ny alatsinainy izao ny fitazomana azy atao andromaso ny amin'ny mpitandro ny filaminana. Tsy mbola misy fanadidiana mandeha hatreto noho ny tsifo sy ny taratasy avy any anivony antendrombirampirenena ahafahana miroso amin'ny fitazomana sy fanaovana fanadidiana ity solombavam-bahoaka ity. Faritan'ny lalam-panorenana sy fitsipika anatiny ao anivon'ny antendrombirampirenena ny tsy fahafahana misambotra depute indrindra ao anatin'ny fivoriana ara-potoana tahaka izao. Fanitsahana tanteraka lalam-panorenana sy ny satamahasolombavam-bahoaka ny zava-misy amin'izao hoy ny solombavam-bahoaka Fidèle Lazara-Pierre Androany. Izaho aloha mbola tsy nahita lalàna hoe solombavam-bahoaka perinasa ao anatina fivoriana ara-potoana no tonga dia azo samborina manta. Asaivo mamoaka lalàna izany zareo na flagrant délit ary tsy azonao bataina atao batakisoa solombavam-bahoaka dia tsimponao any anaty camion gendarme. Raisinao mivody patalohany. Manana sarana izany nareo raha izay. Faharoa, ny fanenjehana solombavam-bahoaka indrindra fa ao anatin'ny fitaom-pivoriana ohatran'izao amina fanehoan-kevitra dia tsy azo atao lalàm-panorenana amin'ny teny an'izany. Zahay sady faritan'ny lalàm-panorenana ny lalàna amin'ny fiainay no faritan'ny fitsipika anatiny. Raha ohatra izany ka hanao fanadiadiana an'ny solombavam-bahoaka fetra zareo dia tsy maintsy mbola misy taratasy miainga avy aty amin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena manana an'izany ve zareo? Dia raha ny marina izany rehefa tsy azony izay dia tsy manara-dalàna ny fitazomana anazy ihany dia tokony alefa mody izy. Fa ary zareo mbola mitady hevitra hoe inona ny fomba ataony hialàna ny lalàna marina. Dia
ny afarany dia toizany lay manao prorogation an'ilay garde à vue izany mba hitadiavany mikimaky aloha inona indray ny hevitra satria tsy manome taratasy ny avy aty amin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena ary efa nyteny an'izany izy tanatin'ny fivoriana hoe za tsy hanao sonia an'izany dikan'izay zany a tsy afaka atao fanadiadiana mihitsy izy ny antony ny mpisolo vavana azy tsy manatrika an'ilay fanadiadiana raha tsy mahita ny taratasy io i depute fetra indray nefa tsy amaly ny fanontaniana atao anazy raha tsy manatrika ny mpisolo vavany resaky ny moana sy mareny zany a fa rehefa zay la izy dia miverina any lalalàna zany tsika hoe tsy misy lay taratasy a dia avotsitra zany la solombavam-bahoaka zegny ma tonga any amin'nytaky an'ilay izy mbola misy fitsipika ho arahan'izy ireo kosa hoy ity solombavam-bahoaka ity rehefa tsy namaly ny antso nataon'ireo voamera telo eo anivo ny antenimieram-pirenena ny mpanatanteraka isany koa ny taratasy alefa amin'ireo parlementera ty afrika ahafantaran'izy ireo ny zava-misy eto madagasikara zahay moa maly a raha ny zoanay solombavam-bahoaka zay anatin'ny fivoriana rotaona zay dia afaka mampiantso manao interpellation andreo tompona ndraikitra amin'ny fitandroana filaminana zay nanao an'izany ambonne du forme voamiera anakiroa voamiera anakitelo tato voamieran'ny fitsarana voamieran'ny fiarovam-pirenena voamieran'ny ino moa ty fanombanana évaluation dia tsy namaly a ireo a avy any amin'ny androm-panjakana mpanatanteraka reo olom-boatendry zany zany aloha dia efa miteraka crise institutionnel dikan'izay tsy milamina madagasikara matoa misy crise institutionnel fa ny fitsipika anatiny mbola mamela anay a anao dingana hafa ndray koatra an'iny dia iroso amin'izay indray zay dia hita eo indray raha mbola hoekeny zareo ndraiky koa satria rehefa tsy manaiky an'izay zay dia mivadika penal io dia zay zavatra zay zany a no ataonay amin'izao fotoanazao akoatran'izay a zahay koa dia misitona ny sainy parlementaira rehetra ty amin'ny afrika dia manao taratasy zany zay io alefany a dia hitenenanay misy zavatra ohatr'izao ty madagasikara satria resaka parlement eto ny resaka atreto mbola manamafy ny fitakiana amin'ny famoahana azy ny loholona sy ny solombavam-bahoaka maro nanamafy ihany koa izy ireo fa tsy hipetraka fotsiny manoloana izao fanitsakitsahana azy ireo izao maneho ny ayay no ireo trangana herisetra nandritry ny andro maromaro ny seto eto Antananarivo izay nitarika faharatrana sy trangana fahasarotana ka nahavoakasika mpanao gazety ny vondrona eoropeanina nisy ihany koa ny fisamborany ireo mpanao politika sasantsasany araka ity fanambarana nataon'izy ireo omaly ity manentana ireo herim-pifanandrina amin'ny tokony fihaizana ny fitondratena mba hifampiresaka ampilaminana mba ho samy tompona andraikitra ary tsy hanao teny fiantsiana mety hiteraka korotana ihany koa ireto mpiara-mombinantoka iraisam-pirenena amin'ny madagasikara reto amafisiny eny amin'ny fiandohan'ity fanambarana ity kosa fa mbola mitoetra trany ny fanambarana nataon'izy ireo ny 16 oktobra teo raha tsy aivina voalaza tao anatin'ny fanambarana izy ireo tamin'ny daty io fa zava-dehibe ny fanajana lalam-pandrenana eto madagasikara eo ihany koa ny fahalalana maneho hevitra ho an'ny tsirairay avy nateo aza ny fanovanany datym-pifidianana manay izy ireo fa tsy manaraka ny fenitry iraisam-pirenena ny zotram-pifidianana kehitriny izany hoe fifidianana mangarahara madio ary ao anaty filaminana nivoaka tamin'ny fahanginany manoloanany fizotry ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao ny teo anivony fiombonambe ny eveka eto madagasikara tsy anjaran'ny eveka ny mampandroso na mampiemitra ny fifidianana hoy izy ireo kanefa aoka samy andray ny andraiky ny tandrify azy avy ireo rehetra voakasika amin'izany mba hahatongavana amin'ny fifidianana lavirary ny fanajana ny lalàna sy ny fanarana ny fitsipika no mila atao tarigetra amin'izany manampy izany ny fifarimbonana anaramaso ny fifidianana sy ny vokany notsipihan'ny fiombonambe ny eveka fa tontolo ny herisetra no misy ankehitriny na amin'ny alalan'ny fitaovana izany na amin'ny alalan'ny fihetsika na amin'ny alalan'ny fiteny matsapa ihany koa izy ireo fa tsy misy olona toteny intsony satria tsy mahay mifampihainy ny mpiaramoana sy ny mpiraitanindrazana manampitrotraka izany tsy fitovikevitra eo amin'ireo mpanao politika na mafisy ny fiombonambe ny eveka ny fisaorana ireo rehetra manao ezaka entany feon'ny fieritreretany ary tsy miraviravitanana mitady vahaolana mpahendrena mifanantona sy mampifanantona ny hery sy ny firehana samihafa misavorovory ny fiatrehantsika ny fifidianana mitindray mitoraka ity tsy fanarahan-dalàna tsy maty manota tsy fandripahalemana tsy fanajana ny sosy ny fananana iombonana tsy fahalalàna afa-tsy ny tompontso manokana fitiavatena ary ny kolikoly aoka ho lazaina mazava fa amin'ny matany demokratika sy tany tan-dalàna ny firenentsika dia ny vahoaka no loha laharana raha tena fitiavatanindrazana no aminareo
de hoainareo ny ampandefitra ny ampompo sy ny tompontsoa manokana. Ianareo no aoka na ara-dalàna voalohany omendrika alainy tahaka. Ny tsy maintsy fadiana de ny fifampiantsinyny mpiraitanindrazana sy ny herisetra ary ny lainga. Ianareo mpitandro filaminana, indrindra ianareo mpanome baiko, mahaiza mandanjalanja ny fandaminana ny vahoaka zay asa anareo ary nanaovanareo fianianana. Ny fanajana ny lalàna sy ny fanarahana ny fitsipika no atao targetra amin'izany. Ankila ny fiainanao antso amin'ny sinny fandiniantena sy ny fibebahana ary fihavanana ny tsirairay, indrindra ireo mpanao politika, ao anatin'ireo no hahafahana miova famindra. Anisan'izany ny fahaizana miaikiny tsy mety natao sy ny fiainona ny hafa no manosika anantsona an'Andriamanitra ary hijery mandrakariva ny soiombonana. Nambaran'izy ireo ihany koa ny fiombonam-po amin'ireo rehetra atrapavoazana nandritra ny hetsika ny seho tato ato. Raharaham-pirenena, tsy mbola anatin'ny fepetra ahafahana manatanteraka fifidianana isika izao, ny filohan'ny RCDDED teo aloha, sarotra anaovana fifidianana ny toetra raharaham-pirenena amin'izao izy manoloana ireo fandikan-dalàna maro miseho, indrindra ao anatin'ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandida iray izay mitety faritra amin'izao. Taratra ihany koa izy ny famitanila tanteraka ny fitondram-panjakana, na mafisiny fa tsy misy intsony ihany koa ny état de droit eto Madagasikara. Ny zava-misy aloha jerentsika. Inona moa zava-misy eto amintsika amin'izao fotoana izao? Ny zava-misy dia sarotra anaovana fifidianana amin'izao ohatran'izao, satria ny olona rehetrarehetra dia mangataka hoe aimoro na foany mihitsiny dia amboarina ny tokontany, diovin'ny tokontany vo manao ny fifidianana antsika. Ahoana moa antsika misy kandida maratra, misy depute samborona? Eto aho dia miteny mitodika amin'zareo, rehefa voambolana tsy voafeha de aza miteny hoe zany légitime défense zany. Légitime défense a ny olona roa mitovy ny zavatra ampiasaina, ny anankiray tazomina de tifirina, zany hoe légitime défense? Tsy légitime défense zany. Zany ve ny atmosfera ao anatin'ny fifidianana? Tsy izy zany. Efa foana iny état de droit zany, efa foana zay nona nafoanana anay e, satria nitondra dossier ny député. Manelingelina ny sasany ao amin'ny présidence zany, ary le mpanome voana ho an'ny président makasika izy zavatra zay. Na mafisiny ihany koa fa mila miverina anatin'ny ara-dalàna isika vao afaka misedra fifidianana ny mpanao politika. Ka raha ohatra ka mitanila anao manao zavatra dia efa tsy mety zany. Tsy misy zany kandidam-panjakana zany, fa kandida rehetra dia mitovy. Ka raha mitanila ny fitondram-panjakana dia efa tsy mety. Miverina manara-dalàna daholo antsika. Ny aty ohatran'izao aza efa tsy manara-dalàna, indrindra ka fifidianana mahahoana eky zavatra iseho. Zay zany mahatonga antsika miteny hoe mampivory an'reto olona reto ao anatin'ny tranobe io, dia andinika ahoana fomba atao mba hisiany fifidianana milamina, mazava, transparente, ekeny be sy ny maro. Heriverina maro nefa nanao antso amin'ny tokony anafoanana io fifidianana io, atato anatin'ny andro maro ny fanesy izay andrasana araka izany fivoaran'ny toetra raha. Izay aloha no azo natolotra antsika tato anatin'ny etapan'ny voalohany tompokilasy sy tompokovavy toy ny mazatra, mbola iverina eto sika iveo, mbola iresaka lafo mba vao maro samihafa, fa isenty vetivety indray aloha ao anatin'ny dokavarotra. Apitikina trandra anetsy dia anaiky anasy aty viantsa nytokantranonareo moa zany amin'izao andro arivariva izao a, ao anatin'ny prodise moa zany andiany fahatelo izy ity a, izay ho taterahany any Ampasamalo indray izany hoe le pouse fitness Ampasamalo a, ny fahefatra amby roapolo a, ny fahadimy amby roapolo ary ny fahaenina amby roapolo ny volana novembra ho avy izao. Dia mbola manao antso moa zany, mbola manentana anareo mpampiraty moa zany izay maniriny indray anjara amin'izay salon international des producteurs et des distributeurs izay indray iza moa no tena koa iza moa zany no entanao anatin'izay salon izay, izany hoe ianareo mpamokatra moa zany na hoe mpivarotra ambongadiny moa zany, tsy resaka hoe sakafo ihany fa mety hoe mpivarotra an'ireny zava-pisotro maro samihafa ireny ve nareo? Mety hoe mpivarotra fanaka ihany koa, ary mety hoe mpivarotra an'ireny akora natoraly moa zany, entina hitsaboana na ihany koa na hoe produit kosmetika? Dia tanay avy hatrany nareo a, andray anjara ao anatin'izay salon izay moa zany, izany hoe ny fahaefatra amby roapolo a, fahadimy amby roapolo ary ny fahaenina amby roapolo ny volana novembra ho avy izao, eny amin'ny pouse fitness Ampasamalo indray ny fotoana tsikarany. Koa entanina ary tsika anatina avy hatrany ny petin'ny kalinasiativ antsa moa zany, raha toka liana amin'izay hetsika izay nareo a, na ihany koa hiantso amin'ny laharana tarobi a 34 81 348 27. Tafaverina soa matsara ato anatin'ny tapany manaraka isika tompokilasy sy tompokovavy, fotoana izay mbola hitondrantsika ireo maresaka
izay mitranga eto Madagasikara mbola iverenantsika ny resaka politika tontolo ny fiatrehana ny fifidianana satria dia vaovao mifandraika amin'izany no isan'ny tena be mpanaraka ary malaza eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa ny ravim-baovao maro samihafa amin'ny lafiny sosialy ho resantsika ato anatin'ny etapany manaraka ireo rehetra ireo. Ny kropaka nanao fanambarana avokoa ireo elatra mpiaradia amin'ny kandida larana fahatelo tao ireny ny fanambarana nataon'ny vovonana mpanelanelana. Teny amin'ny anteny Merandolona no niainga ny fanambarana voalohany, tsy misy antony mitombona tsy tokony irosoana amin'ny fifidianana hoy izy ireo. Ny fifidianana irery ihany no hitsapana ny herin'ny ankolafy politika isatsokajina, ary ny fifidianana irery ihany koa no andrefesana ny isan'ny vahoaka manohana azy ireo tsirairay avy. Miantso ireo tompony andraikitra mahefa rehetra, na ara-panjakana, na ny eo anivon'ny vaomahera maleo tena, mikarakara ny fifidianana, ho mailo amin'izay tetidrasy rehetra ka saina tao. Nanao fanambarana tsy misy hafa amin'izay ihany koa ny solombavam-bahoaka IRD, laza ihany koa izy ireo fa manao ny andraikitra tsy tokony ho sahany ny filohan'ny antenimiera-pirenena. Tamin'ny alalan'ny visioconférence no nampitana ity fanambarana ity, nisy depute vitsivitsy tonga ny vory ihany teny Tsimbazaza, fa tsy nentina maky mivantana ilay fanambarana izy ireo fa ny filohan'ny vondrona parlementaira izay tsy eto an-toerana no namaky izany. Manamelo mpitanteraka ny antso no tao mangataka ny ampitsaharana ny zotram-pividianana izay mamoaka ny firenena ivelan'ny lalam-panorenana, ka midika mazava fa fanonganam-panjakana ary tsy azo ekena na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana eto. Ankoatra ny parlementa, nisy ihany koa ny fanambarana nataon'ny vovonana UPAR izay mbola nanamafy ireo efa voalaza ireo tsy ilaina ny fifampiresahana eo amin'ny kandida hoy ity vovonana ity. Tandindomindoza ny firenena hoy ny fiombonamben'ny sindikan'ny mpiasa malagasy na FSMM androany, voahitsakitsaka ny lalam-pandrenana, ny demokrasia ary ny zonombelona hoy izy ireo. Tonga nanatra taratasy tetsy amin'ny etat major malagasy etsy Andohalo moa izy ireo mba hisiny ny fandraisana andraikitry ny tafika malagasy manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny araka ny hita ao anatin'ilay taratasy. Tsy nisy nandray anefa ny taratasy satria miresaka olana ara-politika araka ny fanazavan'izy ireo. Niakatra tetỳ Andohalo tetỳ anivon'ny etat major ny tafika anatitra taratasy. Ny antony dia zao hoe fantatsika sara amin'izao zany fa me lalina dia lalina zany ny krizy eto Madagasikara, samy tsy manaiky ho diso zany a ny nany eo amin'ny fitondrana na reo lay kandida amin'ny filoham-pirenena dia mikorotana ny firenena amin'izao fotoana izao a. Efa miseho daholo zany ny vondrona rehetra zao mitady hoe tokony isy a famahana olana fiaonana ao anatiny samy miziriziry zany rehetrehetra, dia tsy isy tsony zany a ny hoe kely ny finoana zany hoe isy ny filaminana raha ohatra zao, satria efa mikorotana hitantsika ireny fa ny mpitandro filaminana ny sasany efa mandratra ny vahoaka, efa mamonga mamaly ihany koa nefa ny vahoaka ny vahoaka etsy an-taniny ao anatin'izay a, dia lasa efa misy fandonana ny akilany sy ny akilany zany, efa misy fandonana ny samy malagasy a, dia zay le hoe fa tena tsisy hevitra tsony zany an'izao hoe eritreretantsika hoe tsy mikorotana amin'ny firenena. Fa ny faharoa anatin'izany a, aty amin'ny tontolo ny asa efa manomboka mitsoaka zany ny mpanome kliany orinasa aty amin'ny sehatra tsy miakina amin'izao a, efa isambolana zany a, dia efa misy foana zany a ny orinasa mandefa somage teknika amin'izao fotoana izao. Dia zay ny mahatonga ny rana syndikaly sy ny ao amin'ny sese sy ny vondrona ao anatin'ny fivoinamben'ny syndikaly hoe amin'izao fotoana izao a dia efa tena krizy ny firenena amin'izao fotoana izao a, ary mila zany a mandray andraikitra iza nefa no afaka andray an'izay andraikitra izay. Tsy misy zany a afa-tsy ny tafika no afaka mandray andraikitra amin'izao fotoana, zany manana ny fahefana sy ny hery afaka manao an'izay. Dia zay nahatonga anay nanatitra taratasy moa zany tetỳ anivo ny etat-major ny tafika mangataka amin'zareo hoe andray an'izay andraikitra izay a ahafahany mamory ny ray aman-dreny ara-drazana, ny ray aman-dreny ara-pinoana, ny ray aman-dreny izay okendry a vonona ho amin'izay fampiovanana sy famahana ny olana miaraka amin'ny syndika ihany koa, satria hitantsika tsara fa ny mpiasa foana no miaritra ny mafy zany a rehefa misy ny korotana ara-politika. Dia zay ny mahatonga anay zany hoe tonga nandehanakety izy a, ny mampalahelo kely fotsiny moa zany hoe rehefa nitondra ilay taratasy izay a
dia ni odikodina tao daholo ndray zany ny resaka nompandray an'le izy ary ny farany de hoe tsy afaka mandray an'io zay fa haila izy taratasy politika eo zany magaga ao anatin'izay hoe ny amboadidy ve zany a ny tafo bahoaka mino zay fa tsy ho izay fa mitapoko tamin'zareo loatra le fahatongavanay a de mety mbola andinitra izy ary mino zay fa ampiaso ary zay mety mbola hoeny zay iverinena nazava amin'zareo hoe raisay andao efa nazava hoe mila anareo a ny firenena amin'izao fotoana zao a satria efa anareo a no tandroko ary ny vozona ianareo zany sisa atokisana hoe afaka mandray an'izay efa efan'izay a mampiaona ary mampivondrona ary mamaha olana mitondra ny famahana olana ao anatin'izay. Mbola itoy ny fanatonina ireo androm-panjakana mahefa eto amin'ny firenena araka ny voalazan'izy ireo hatrany. Isy ihany koa ny fandefasana taratasy fampafantarana momba ny toetra raha misy eto amin'ny firenena makany amin'ireo vondrona iraisam-pirenena samihafa. Mifandraika amin'ny raharaham-pirenena trany betsaka loatra ny fandikan-dalàna sy ny fampiasan-kery manitsakitsaka ny zon'olombelona eto amin'ny firenena. Tokony hatsahatra ny fanomezana baiko ny mpitandro filaminana ampiatra ny herisetra ho ny fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny zon'olombelona eo anivon'ny mouvement jeunesse et citoyenneté. Tsy tokony ho baiko politika no ampiari ny mpitandro filaminana, natao anompo vahoaka izy ireo fa tsy ho tompony ny vahoaka. Maro loatra ireo karazana fampiasan-kery tao anatin'ny andro maromaro hoy ity fiarahamonim-pirenena ity. Ary ny taratasy napetraka ay teo anivon'ny prefektura dia notsindrina ny hoe atsahatra ny fanomezana lalana na ny fanekena satria ny tsy fitenenana ny prefektura anyireny herisetra ataon'ny mpitandro filaminana indrena dia efa aminay dia midika hoe manaiky ary ekena zany fampiarana ny herisetra tadio fa ireny mpitandro filaminana ireny natao hanompo vahoaka fa tsy ho tompona. Nefa tsy izay ny zava-misy fa ilay mpanompo ny vahoaka indray a no mampiatra herisetra feno bibiana toy ireny a amin'ny olom-pirenena. Tsisy idirany resaka politika izy ity, tena tsisy idirany fa be loatra zany le fandikana lalàna, be loatra ny fampiasana ny hery ny hery fanandevozana eto amin'ny tany sy ny firenena. Dia alohanay mihitsy any amin'ilay tompona andraikitra voalohany izay no miteny hoe tadio fa zon'olombelona no hitsakitsahana ao anatin'izao ary Madagasikara ireo mpitandrony manam-pahefana malagasy ireo a dia nanasoniny ny fanambarana iraisam-pirenena momban'ny sosivily sy politika fanehokevitra ilay atao momban'ny zon'ny fanajana ny zon'olombelona ihany koa ary fanitsakitsahana ny zon'olombelona no ataon'ireo mpitandro filaminana. Dia izay ilay tsekenay satria tokony hijoro izahay mpitandro ny mpiaro ny zon'olombelona amin'izao fanitsakitsahana ny zon'olombelona izao. Le fitany lanana teneninay zany a ny impartialité mba hipetraka ny neutralité an'ireo mpitondra ireo satria voalaza ao anatin'ny andinin-dalàna mifehan'ny mpitandro filaminana fa tsy tokony ho eo ambanin'ny ny influence étranger ny influence politique azafady ireo mpitondra nyireo mpitandro filaminana fa hijoro amin'ny mampiaro ny vahoaka sy ny fananany. Nametraka taratasy teny amin'ny préfet an'Antananarivo io maraina io moa ny teo anivony mouvement jeunesse et citoyenneté misehatra amin'ny fiarovana ny zon'olombelona. Taratasy mampatsiahy ity tompona andraikitra ity fa manitsakitsaka ny fifanarana nosiny avy Madagasikara ny momba ny zon'olombelona ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Namoaka tatitra momba ny fanadidiana mahakasika ireo toetoetra tokony hananan'ny filoham-pirenena sy ny momba ny vinam-piarahamoniny ary ny momba ireo fahitan'ny olom-pirenena ny tontolo politika amin'izao fotoana ny FES androany. Miisa 500,000 ireo olona nanaovana fanadidiana araka ny fanazavan'izy ireo. Misongadina ao anatin'ny tatitra fa 250,000 tamin'ny olom-pirenena nanontaniana dia milaza fa liana amin'ny fanaraha-maso ny tontolo politika eto Madagasikara. 250,000 amin'izy ireo kosa no naneho ny fahavononany andatsabato amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Momba ny tatitra mahakasika amin'ny fahitan'ireo olom-pirenena nanaovana fanadidiana amin'ny toetra miendrika ho filoham-pirenena, 80,000 no nilaza fa teratany malagasy ihany no tokony hitondra ny firenena. 70,000 no nilaza fa tokony hanao laharam-pahamehana ny sokajin'olona mahantra sy ny antonony izay filoha ho avy eo araka ny tatitry ny FUSCT. Misongadina anatin'ny etahetan'ireo olona nanaovana fanadidiana ihany koa ny fampitovian-jony rehetra eo anatrehan'ny lalàna eto Madagasikara. Mahakasika ny vinam-piarahamonin'ireo kandida kosa indray,
fito amin'ny 50 isanjato ny nanaiky fa mila hita ao anatin'ny vina ny fampananana asa andraisana karama mahavelona. 50 isanjato ny nanaiky fa ny olona nahazo fiofanina araka ny tokony ho izy ihany no omena lalana mpianatra eto Madagasikara. 50 isanjato amin'ireo olona nanaovana fanadihadiana kosa dia miandrandra fifandraisana tsy tapaka mpitondra izay ho avy eo. 50 isanjato kosa miandrandra fampiroboroboana ny fambolena, ny fiompiana, ny jono ary ny asa tanana arak'izay vina entin'ireo olona mikasa hitondra ny firenena. Miisa eo amin'ny 1500 eo ny olona nanaovana interview, izany hoe marche d'erreur eo amin'ny 2,5% eo. Dia izany hoe ao anatiny ao ny ahitana hoe toy ny ahoana ny soatoavin'ny filoham-pirenena, toy ny ahoana ny mety hoe zavatra atao laharam-pamehana raha toa ka mpandrosoan'i Madagasikara. Zay zany hita ao anatin'ilay valim-panadihadiana, misy amin'ny teny malagasy izy io, misy amin'ny teny frantsay, hita ihany koa version elektronika atao anatin'ny tambazotra tseratseran'ny FES. Singa be dia be ny hita ao anatiny ao, fa en tout cas ny tsara fantarana, misy ny navohitry ny olom-pirenena nanaovana ilay enquête qualitative ny resaka tamberina andraikitra, misy ihany koa ny resaka fiadiana amin'ny kolikoly, zany rehetrarehetra zany zany be dia be ilay marijefy. Sarotra ho anahy ny tanisana zao zany fa maromaro ilay izy mandrakitra ny hoe toy ny ahoana ny mety fihina tokony ananana. Marina fa tamin'ny volana jona teo no nanomboan'ny fanadihadiana nataon'ny FESIT ary izao no anaovana tatitra izao. Ny vondron'ny Eropianina no namatsy vola tamin'ny fanatanterahana izany araka ny fanazavana. Mbola ho aparitaka manerana ny nosy kosa ny tatitra araka ny fampafantarana hatrany. Raharaha manodidina ny fanakanana ny kominina Antananarivo renivohitra ny fampiasana ny kianja ny 300 nivoaka ny roany ny didim-pitsarana taorian'ny fitoriana napetraky ny mpanolontsaina ny tsipaka ny fampiantsoana fivoriana. Tsy manan-kery ilay fandraisana fanapaha-kevitra nakana nyhetsika eo amin'ny kianjan'ny 300 tamin'ny alalan'ny fivorian'ny mpanolontsaina hoy ny fitsarana raha nambarany ireto mpanolontsaina izay nametraka fitoriana ireto. Rehefa didy tsy manan-kery zany dia tsy noraisin'ny fitsarana ihany koa ny fitoriana napetraka izy ireo, izany hoe tsy manam-pahefana andrara ny fampiasana ny kianja 300 amin'ny alalan'ny tsangatanana ny mpanolontsaina. Io ny fanazavana ny entin'ireo mpanolontsaina maromaro izay nangataka ny didy fampiantoana iny fanapaha-kevitra iny. Raha ny lalàna ny resana dia ohatrany hoe resy zany izay, fa raha ohatra hoe ny politika dia ny dikan'izany misokatra amin'ny 13 mai ary tsy misy dikany mihitsy ilay fanapahana natao tamin'ny 3 novambra. Izany hoe raha ny mampara zany mieritreritra ny anjarantsika tsy hoe amin'ny 13 mai ny mampara sy ny nainandresitoaina be ny tanàna tamin'ny alalan'iny dia tsy misy dikany mihitsy izy a, tsy misy lanja ny araka ara-dalàna mihitsy iny a, fa afaka mankany amin'ny 13 mai isika. Mazava-be mihitsy izao a fa ny mampara dia tsy matatom-panohitra mihitsy. Voalohany, hitadiavin-didina ny 13 mai, faharoa tapahany andamin'ny tenan'izay rehetrarehetra manohitra azy, fahatelo ny toriny mihitsy izay, izany hoe anjarantsika vahoaka Antananarivo izany mahafantatra hoe mbola ilaintsika ve ny mampara, mbola ilaintsika ve ny be ny tanàna na nainandretsitoaina. Raha izay didim-pitsarana izay izany no arahana dia misokatra azo anaovana hetsika eo amin'ny kianjan'ny 300 hoy ireto mpanolontsaina ireto. Dia izay ny ilazana izy izany fa raha iny nandraisan'ny fanapaha-kevitra dia azo ilazazo jerevana izany eto hoe azo ivoriana izany eo amin'ny kianjan'ny 13 mai. Raha iny nandraisan'ny fanapaha-kevitra hoe satria nanao tsangatanana délibération mpanolontsaina nandresy tamin'ny 2:30 araka ny lazainy taty amin'ny fitsarana, dia diso izany a dia tsy afaka anao an'izany izy fa azo ivorian'ny olona rehetra izany eo amin'ny 13 mai. Raha tsy aivina, tamin'ny zoma 3 novambra teo no nampiantso fivoriana tsara-potoana ireo mpanolontsaina ny kominina andray fanapaha-kevitra momba ny fampiasana ny kianjan'ny 300 amin'ny hetsika politika izay tarihin'ny collectif des candidats tamin'ny sabotsy teo. Nivoaka ny efitrano ireo mpanolontsaina avy tamin'ny Tima sy ny Komba ary mpanolontsaina Clémence Raharinirina. Mbola notoizany ireo mpanolontsaina hiaraka kosa ny fivoriana ary nolaniana izy ireo tao fa tsy azo ekena ny fanatanterahana hetsika eo amin'ny kianjan'ny 300. Tsy manan-kery intsony izany izay fanapaha-kevitry ny mpanolontsaina izay araka ity didim-pitsarana androany ity. Ray volana mahery herinandro nanaovana ny hetsika fotsy, tsy mitsahatra manao fanambarana manoana ny hetsika ireo faritra sy distrika samihafa. Anisan'ireo mbola manamafy ny fiombonany amin'ny vondron'ny kandidat ny ao Tsaratanàna. Nanao fanambarana manoana ny herisetra menjady amin'ireo mpitolony izy ireo ary manameloka ny fisamborana isaky ny hetsika atao efa niseho hatramin'izay. Izay mpanoana ny hetsika ny kolektif de kandidat ato amin'ny distrika ny Tsaratanàna, faritra Betsiboka,
de manao izao fanambarana izao. Manameloka ny fampiasantsiny fandratrana sy fanonoana atao am-bahoaka malagasy manao ny hetsika ampilaminana mitaky ny fanadiovana ny tokotany fifidianana sy amerina ny Madagasikara ho tanydandalana, ho tanytandalana dia iadana ny vahoaka sy ny ambany lanitra. Manameloka ny fisamborana tsy misy antony atao amin'ny kandida sy ireo vahoaka manaraky azy ireo. Miangavy anareo ao amin'ny fitsarana tsy anao mizana tsy lina ila amin'ny fampiarana ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Anisan'ireo manentana arinanao ny diabe niaraka tamin'ireo solotena nivondry ny kandidata ao maivatanàna izy ireo ary tsy hitsahatra izany raha tsy mandresy ny tolona. Ankoatra ny maivatanàna, mafana fo amin'ny fanentanana ny olom-pirenena hiarika ny tolona sy iray fo amin'ireo kolektif de kandida ihany koa ny ao Antsirabe. Namafisin'izy ireo fa mbola vonona hatrany ao amin'ny renivohitra Ivakinankaratra no hoana tsy hijoro amin'ny heviny amin'ny tsy fanekena ny fanatanterana ny fifidianana amin'ny 5 ny volana novambra izao araka ny fanazavany solombavam-bahoaka ny toerana. Toy izany ihany koa ny any amin'ny faritra hafa toa ny Antsinanana, ny any amin'ny faritra Boeny ary any Menabe. Nodimandry teo amin'ny 5 taona ny solombavam-bahoaka ny Faratsio sady filoha lefitry ny antenimieram-pirenena ho an'ny faritany Antananarivo Rasolon-jatovo Honoré na Ipapasolo. Tsy fahatsiarovan-tena tampoka izay nitondra anazy teny amin'ny hôpitaly alina no nitarika ny fahafatesany araka ny loharanom-baovao avy amin'ny fianakaviana. Voafidy intelo solombavam-bahoaka ny Faratsio izy, solombavam-bahoaka isan'ny tao anatin'ny vondrona IRD izy, saingy isan'ireo nisitaka tao anatin'izany manoloana ny fivoarany toetra raty eto amin'ny firenena. Mpikambana tao amin'ny vomera misana ny varotra sy ny fanjifana, ny fitantanam-bola ary ny asa vaventy ihany koa teo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ankoatra ny mahasolombavam-bahoaka azy, anisan'ny mpandrara goavana ihany koa Ipapasolo. Tompon'ny tranombarotra lehibe iray eto Antananarivo ary manana hôtely maromaro ihany koa. Manana onjam-peo tany Faratsio sy any amin'ny faritra Itasy ihany koa ity solombavam-bahoaka mpandrara ity. Mbola amperinasa tanteraka ity solombavam-bahoaka ity izao ndaosy ny fahafatesana tamika izao. Mivantana eny amin'ny lavelaverta Ambatondravavy moa ny nofo mangatsikany araka ny fandaharam-potoana voaray avy amin'ny fianakaviana androany. Izay eto amin'ny ABC dia miaraory ary mankahery sy mirary finonana feno an'ny fianakaviany tompokilahy. Any Maroc, roa volana tia aoriana ilay horohorontany mahery vaika tany antoerana, miomana hiatrika ny ririnina mamiry firy ireo mponina amin'izao. Horohorontany manana tanjaka mahery vaika indrindra no nandravarava ny Maroc sy ireo faritany maro any amin'ny tendrombohitry Atlas, 70 kilometatra atsimon'ny Marrakech. Roa volana lasa izay. Olona manodidina ny 3,000 no namony ainy tamin'izany, 765 mahery no raratra ary tanana maro no potika tanteraka. Ny talata teo no nanambara ny fanomboan'ny hetsika amin'ny fizarana ny andiany voalohany amin'ny fanampiana ara-bola amin'ny fanarenana ny toeram-ponenan'ny mponina ny governement. Maro be ireo fianakaviana trabona no tsy mbola manana toeram-ponenana hatramin'izao fa mbola miaina anaty trano lay taorinan'ny loza. Trano manodidina ny 5 ny potika tanteraka nandritra ity horohorontany goavana ity. Nametraka hôpitaly sy sekoly vonjomaika ny fanjakana manoloana izany. Ankilan'izay anefa, somary tara ihany ny firosoana amin'ny fanarenana ireo toeram-ponenana ireo. Manamafy amin'ny fiatrehana ny ririnina izay efa miamana akaiky any an-toerana ireo amin'ny Marocain trabona vokatry ny horohorontany. Any an-tendrombohitra ny toerana itobin'izy ireo ankehitriny ka amina vinainina sahady ny amafy ny atsika miandry azy ireo amin'ny ririnina io. Ny volana septambra teo no nankatoavy ny mpanjaka Mohamed Sisa ny drafitra ahitana tetibola hatramin'ny 1,000,000,000 euro hiatrehana ny 5 taona ahafahana manohana ny filany ny mponina hatramin'ny 4 tapitrisany amin'ireo faritra voakasiky ny loza. Tompokilahy sy tompokovavy, tapitra ny fotoanantsika ka sitrana ianao nanaraka hatramin'ny faran'ny fampahalalam-baovao. Toy ny mazatra mbola misy hatrany ny fionana ny fampahalalam-baovao izay arahantsika eto amin'ny fahita lavitra Rapitso Sabotsy. Ary izay mametraka ny mandrapitafa amintsika rehetra ho amin'ny Rapitso indray. Mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko.